Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Makua Entertainment et JR Prod vous présentent Makua Tour 2022, le dimanche 30 octobre au Palais des Sports Mahamasina. Un spectacle inédit, hors du commun avec Shine, Denise, Jasmine, Boy Black, Dalvis, Shadow Banks, Lion Hill et El Joe. Les billets sont déjà en vente sur Ticket Place. Sponsor officiel, Telma. Le fitaizana no tena raharaha e, a! Azalahy, misy dorana ve lesy ny ala? Zao nge no tena raharaha amin'io e, mandrora miantsilany, hum! Zalahy le mitsilany lahy de mandrora, tavan'lah ihany no mifeno. Ah, olona tsy mahavoa zany. Zany ravatra mora zany mandrora miantsilany zany. Bitika any aoriana any fa ry zalahy tsy mahavoa. Zay mahavoa an'lah, le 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 zavatra teneniko tsy le izay no eritreretin'lah fa nen'lah le sary fotsiny le sary mandrora miantsilany zay. Ny tiako tenenina amin'lah hoe ny antsika zao vita ny fiainana, potehantsika io de ary ahoana ny taranaka any aoriana an? Hay ve. Io anie ry zalahy. Zalahy tany aloha tany koa ange mba nandrava zavatra koa fa dia tsika izao no voa be amin'ilay izy. Fa ialahy ve nahita an'ilay vaovao omaly tamin'ny télé? Le inona? Miresaka bibilava. Androngo. Ao anaty lobolobo. Le anaconda zany? Ahia bibilava malagasy aty izany. Bibilava sy androngo ao anaty lobolobo. Indray andro hono dia nisy bibilava sy androngo tao anaty lobolobo teny amin'ny andraso aloha, teny amin'ny tanàna Ankadivato. Hay ve teto izany e? Teto anie izany, teto Antananarivo teto. Hay. Ary hono ho'aho, io bibilava io ve rangahy tsy azo. Azo ahondrana ve izy io miala an'i Madagasikara? Aha, reny reny inona moa izany hoe? Harem-pirenena. Voarara, harem-pirenena, voararan'ny lalàna manondrana an'io. Inona moa izao ny anaran'ny ny do amin'ny teny vazaha? Boa. Boa? Fa angaha amintsika aty misy boa? Aha. Ary ny ra, ny menarana? Reny koa ka, karazany koa reny. Ary ny mandotra. Reny koa karazany koa reny. Fa zareo nge Boa, boa aby zany. Ah, amintsika eto misy an'le tenenin-dry zalahy le maro andavaka. Maro andavaka. Zany bandy, bandy tena spécialiste any zany maro andavaka mpanao zaridaina zay. Tandremo ozy izy fa misy maro andavaka eo. Maro andavaka. Maro andavaka. Ay maro andavaka zany teny zalahy taromina. Satria ny antony iny le reny bibilava reny le maro anatin'ny lavaka vonoan'ny lahy indray de misy mivoaka misy mivoaka misy mivoaka. Ohatr'izay le fandehan'io tantara io. Azon'lah? Zalahy reny iny zany tena mamitaka. Lazainy hoe tandremo tandremo fa misy maro andavaka. Hay maro andavaka le aza. Fa misy anarany zay izy ireny fa inona moa ny do e? Boa constructor. Regny tonga de haiko regny rangah. Regny le boa, boa ino? Boa constru. Constructor. Regny zany taranaka entrepreneur regny. Zalahy. Taranaka entrepreneur. Satria regny biby, ny olona taloha rehefa maty lasa bibilava hoy ny Ntaolo. Inona? Ohatry ny ahoana moa ny lokon'ny boa menarana zany? Ady menarana ny lokony a! Hitanao menarana ny lokony maitsomaitso. Tsara loko be menarana. Reny masiaka a! Dia ny manditra indray somary ohatran'ny ohatran'ny lokona hazo. Ohatran'ny lokolokona hazo zay. Reny zany bois. Bois constructeur ny do a! Do. Fa reny bois inona moa e? Regny bois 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 de rose regny. Tsy azo ahondrana koa regny. Zay tokony na zay zay mahatonga ry zalahy hoe tena tsy azo ahondrana io. Regny zany le bois de rose regny. Bois de rose. De le anakiray io bois bois d'ébène. Bois d'ébène le raika, le menarana. Ah ka be amin'ny resaka amin'lah, io mba mamakia boky de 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 mba mianara fa tsy. Hono hoa, hono hoa, hono hoa. Ny kank- ny kankana zany. Vert ty e, vert. Vert bois. Bois vert. Maizina be izany Marco a! Boum! Mangina be izany Marco a! Boum! Misy resaka ataoko aminao monsieur le commissaire a! Laobaty hein! Resaka ho inona moa zay e? Fa nga tena hoe tsisy mozika mihitsy baina? Zany hoe. Vaovao! Balika Boom! Fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro, misy jiro entanana, efa miaraka amin'ny radio sy MP3 ary afaka mamahana finday. Manomboka amin'ny 600 ariary monja isan'andro mandra-pahaveninao ny vidiny manontolo. Baliaka! Mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, torak'e, natolotr'i Nirimage.